Couche, slippers, couchette kisaka. Manolotra anao ny logité. Bijouterie Santian, mividy volamena. Manolotra anao ny logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miarabantsika ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity aliny alakamisy fa 20 volana aogositra ity amin'ny fitora sasany izao ny fotoanany logité eto amin'ny drumenina ireto ny lotombaovaontsika. Ny trangana lozam-pifamoivoizana tetsy amin'ny rokady andotapenaka olona roa namony ainy, olona iray kosa naratra mafy vokatra izany. Iray volana latsaka taorian'ny fahafatesany tsy maintsy ho fongarina ny razany Mamy Rakotoarivelo mba ho fanohizana ny fanadiadiana. Manomboka izao fantatra fa anaramaso akaiky ireo fitaovana ara-teknôlôjika ny polisy misahana ny Eloko Abevava. Ivoaka rampitso manomboka amin'ny 8 ora maraina kosa ny fanadina bakalorea ho an'ny eto Antananarivo renivohitra. Ny trangana rivo-doza mahery antsoina hoe atao tany Chine hatreto miisa 12 ny olona maty vokatra izay. Ireo tompoko lasy tompoko vavy no isan'ny vaovao misongana tamin'ity androany ity anasana anao naraka hatramin'ny farany indray ny fampalalam-baovao. Iompona betsaka amin'ireo vaovao ny trangam-piarahamonina ny laionantsika androany. Nitrangana lozam-pifamoivoizana nahafatesana olona roa tetsy amin'ny rokady andotapenaka io maraina. Isan'ny ndaosy ny fahafatesana tamin'izany lozam-pifamoivoizana izany tetsy amin'ny rotidiky ny maraina teo i Berkeley Andriamanarivo kandida ho filohan'ny fizafatao ankoatra azy olona iray hafa namony aina ary iray hafa kosa mbola arahamaso akaiky eny anivon'ny sampana famelomanaina ny hôpitalin'ny Achiera raha ny fanazavan'ny fianakaviana dia avy nanatitra olona tena misy seranam-piaramanidina Ivato izay tradoza izao nanantsona ny vaovao sy mitatra ny vaovao ara Irene Andriamalala sy Doda Rajarinjato. Ny trangana lozam-pifamoivoizana namonozana ny olona roa teny amin'ny rotidigy miason'ny rokady andotapenaka io maraina io tokony tamin'ny 2 ora sy fefany. Lehilahy 3 no tao anatin'ilay fiara, maty teo ny eo ny roa, ny mpamily sy ny iray nipetraka teo aloha. Mbola sabony eny anivon'ny sampana famelomanaina ao amin'ny Achiera ny fahatelo izay nipetraka tao aoriana. Raha ny loharanom-baovao avy teo anivon'ny fianakaviana, avy nanatitra olona teny Ivato izy ireo izao namony aina izao. Anisan'ny ndaosy ny fahafatesana tamin'izany Berkeley Andriamanarivo, kandidata amin'ny fifidianana izay ho filohan'ny fikambanana fizafatao. Izy izay mbola mpianatra ary vao 17 taona monja. Ankoatra azy, namony aina teo amin'ny 17 taona ihany koa i Jonathan Alain Serge izay mpianatra ho mpanamory fiaramanidina. Manoloan'izany, tsy nitaza-potsiny an'ireto fianakaviana ireto ny fanjakana fa nandefa solotena ny tsapa alahelo ary nanome havatra ny mba hitandremany tsirairay manoloana ny lozan'ny fanesy tatoato. Izany dia mbola mamerina ihany koa ny fitondram-panjakana, fitandrona, mitandrina antsika amin'ny filoza fifamoivoizana ity satria zavatra ohatr'izao dia anisan'ny zavatra mampalahelo. Andrasany ny 67 hektara ny nofo mangatsiaka amin'ny Berkeley Andriamanarivo ary hiala eto an-drenivohitra amin'ny alahady fa 17 ny volana aogositra izao hiazo ny tanindrazany any Tanimora Androy. Eny Itaosy kosa no andrasana ny nofo mangatsiaka ny Jonathan Alain Serge. Izay mahakasika an'iny fa isan'ny vaovao nisongadina ihany koa ny raharaha nahafatesany Mamy Rakotoarivelo. Iray volana latsaka taorian'ny nahafatesany tsy maintsy fongarina ny razany Mamy Rakotoarivelo mba ho fanohizana ny famotorana. Tsy voakaroka tao amin'ny lohany bala izay ilain'ny polisy amin'ny famotorana. Ilaina noho izany amongarana indray ny razana ahafantarana ny tena marina. Terry Edouard sy Miss Razafindatovy no mitatra ny vaovao. Efa nivaly ny fitiliana ny vatanana ny autopsie ary ny polisy misahana ny Eloko Abevava sy ny fampanoavana no hanimanana ny ambangivangina izany. Paritaka kosa nefa ny feo fa mampiayay izany fahafatesana izany araka ny valy ny fitiliana hatrany. Hatreto dia fantatra fa balana baspoleta no nahafaty an'i Mamy Rakotoarivelo ny zoma fa 20 ny volana Jolay lasa teo.
Amin'izao fotoana izao a dia mbola tsy tonga eo am-pelatananay a hoe io bala izay tao amin'ny lohany io satria ao aorianany fahitanan'io bala io zany loham-bala io a no ahafahana indray manohy ny fanadihadiana hoe io bala io dia tena mifanaraka amin'ilay basy. Tsy voakaroka tao anatin'ny lohany Imam Rakotoarvelo anefa ny bala izay nahafaty azy. Voatery hangataka famogarana razana ireo polisy hanohizana ny fanadihadiana. Manana ny lanjany be amin'ny famotorana mihitsy a ny fahazahoana mpitandro filaminana an'io bala io. Araka ny kelikely mba ahafahana manao analyse balistika aloha ny voalohany ary ahafahana manao fampitahana comparaison hoe raha ity lohana bala ity hoe mifanaraka amin'io satria ho anay reny dia alefa eny anivon'ny polisy scientifique teknika. Hatreto dia fijoroana vavolombelona tokana no fantatry ny mpanara-baovao dia ny faharenesan'ny mpanampy an'i Imam Rakotoarvelo fipoahana miisa roa ny andro izay nahafatesany. Ny famonoana tena nombita ao an-tsaina tamin'izany saingy nampiahiahy ny fianakaviana sy ireo mpanao famotorana izany fahafatesana izany. Vao ny polisym-pirenena trano dia fantatra izao fa anaraka akaiky anaramaso akaiky ireo fitaovana ara-teknôlôjika ny polisy misana ny eloka be vava. Tsikaritra izy ireo fa efa mampanova ny fitaovana ireo jola mba ho afana mba tsy afana manenjika sy mikaroka azy ireo amin'ny alalan'ny finday ohatra. Fikirakira fitaovana elektronika miisa 3 no voasambotra ny polisy tamin'izany. Voaroro miray tsikombakomba amina andian-jola izy ireo. Jerry Edouard sy Miss Razafinjatova no mitatitra amintsika ny vaovao. Ny code email izay karazana laharana manokana na koa kara-panondron'ny finday mihitsy no ahafahan'ny polisy mitady ny telefonina finday iray araka ny fantatra. Efa mahay mampanovy io code email io ireo jola ankehitriny ka manantsarotra ny fikarohana azy ireo. Raha tapenao zao a étoile dièse 06 dièse dia misy an'io a code io mivoaka. Ary ty telefoninako ty zany a dia manana an'io code io. Raha sanatria very ty telefonina ty a dia manao fikarohana amin'ny mpitandro filaminana hoe firy indray ny laharana vaovao mipetraka amin'io telefonina io amin'ny alalan'ny code email io. Taklay rara halabola teny amin'ny BNI Tsimbazaza ohatra. Teny talata maty no hita farany toerana nisy ny findain'ny Razakarivo Yves Daniel izay mbola karohina hatramin'izao. Eo ihany koa ny tsy fahitana mpivady miisa roa izay voaroroy amin'ny fandraisana anjara tamin'ny fakana ankery no teny Beoririka, izany hoe ny fakana an'ilay tompon'ny Trandarana ary teny Ilafy dia ny fakana any Yanisha Ismail. Fantatra ny toerana farany ahitana an'zareo a dia tamin'ny volana jiona teo. Ny nanenjehana an'zareo a tena soavy merina fa saingy tsy tratra moa zareo a. Hanaramaso akaiky ireo fitaovana ara-teknôlôjika sy ny mpikirakira azy ireo ny polisym-pirenena. Olona miisa 3 hatreto no voaroroy miray tsikombakomba amin'ireo jiola. Eo Analakely dia efa misy olona afaka manova an'io code io. Malasa saiza zavatra zany dia natao ny fandalinana rehetrarehetra ary nisy ny fidinana teny a tamin'ny 7 jolay teo dia olona anankitelo no voasambotra. Sampana roa no miandraikitra izay fanaramaso akaiky izay dia ny misahana ny heloka bevava sy ny miady amin'ny heloka tao amin'ny internet na ny cybercriminalité. Ajantsika makasika ireny vaovao ireo fa ireo dokam-barotsika dia hijery kosa ny teny songadina ny vaovao ny fampianarana. Ny setry ny fampianarana ny pejy politika ary indrindra ny vaovao resam-pirenena no arahinao indray atao anatin'ny ty tapany faharoa ity acte 2. Manolotra anao ny acte 2. Araka ny fantatra dia totosan'ny famaranana ny fanadinana fitsarana fanadinana baccalauréat ary voaka rampitso sonomboka amin'ny valora maraina ny valiny zany ho aneto Antananarivo.
nizina ho 440 isanjato ny tahapahafampanadinana raha ny teto andrenivohitra saingy ny tombo kosa ireo nahazo ny mention ho ny filohan'ny ofisy ny baccalauréat nakeny akatsy nanangona ny fanampim-baovao mahakasika izay raha teo irojo sy ianjara kotonorainy. Tsiambaratelo ny salanisa tamin'ny délibération ho ny filohan'ny ofisy ny baccalauréat tsy marina velively noho izany ny vaovao miparitaka amin'ny tambazotra sosialy androany ary sokaji no pejy osika no namoaka ity salanisy ity raha ny fanazavany hatrany na izany aza ho an'ity taona ity ny tombony nahazo mention mitotaly 740 ka très bien ny 450 bien ny 720 sy 700 ary assez bien ny 770 sy 700 sy 500. Total ny afaka ho an'Antananarivo dia misy 33 170 zay ny total ny afaka zany hoe manome salanisa 44,48%. Nilatsaka araka izany ny tahapahafampanadinana baccalauréat tamin'ity taona ity raha ampitahina ny tamin'ny taondasa izay nahitana 770 isanjato. Candidat d'école zany mety tsara foana raha amin'ny ankapobeny ny résultat fa matetika miena dia le candidat libre foana miena zany nombre ny afaka fa pourcentage moa zany. Mananika ny 700 ny olona nisahana ny fitsarana ny taratasy-panadinana baccalauréat ny faraparan'ny herinandro avy iny kosa no ivoaka ny relevé de note. Fa efa nivoaka io tolakandro kosa ny valim-panadinana baccalauréat tany Mahajanga. Niena ho 8.7 isanjato ny tahapahafana ho an'ny Mahajanga raha ny fanadinana baccalauréat tamin'ny ity taona 7 ity izany hoe 5.7 isanjato ny vokatra ny tolakandro teo no namoana izany voka-panadinana izany. Ny mpanao gazety ny Jumina ny Mahajanga no mitatitra antsika ny andindiny ny vaovao. Nahitapiana ny 8.7 isanjato ny valim-panadinana baccalauréat ho an'ny teto Mahajanga. Ny tolakandro teo tokony tamin'ny 2 ora no nivoaka ny valim-panadinana ary napetaka tamin'ireo peta-drindrina rehetra izay nahafahan'ireo mpianatra nijery izany. Iray amin'izany ny teto amin'ny Siafoibe ny Kakal ary anisan'izany ihany koa ny teny amin'ny sekoly Saint-Gabriel. 5.8 isanjato ny tapahafana tamin'ity taona 74 ity. 4.30 isanjato ny baka général ary 5.20 isanjato ny baka teknika. Raha ny tany fahafana dia somary niena kely raha mitany tamin'ny herintaona saingy atao hoe kely ny atsika par rapport amin'ny ville hafa zay efa namoaka province hafa zay efa namoaka valim-panadinana satria raha neny zareo 3% ny fianana ny atsika 0,9%, 7%. Zay no fianana zany. Raha ny fahitana azy ny tena lesoko atao amin'ny mpianatra zany a dia teo amin'ny matière scientifique na ho an'ny série littéraire na ho an'ny série scientifique taono somary lesoka. Andro maromaro no nitsarana ny taratasy-panadinana rehetra ho an'ny Mahajanga manokana. Niezaky ny nanao zay azo atao rehetra ireo tompon'andraikitra mba ahafahana ny tsara amin'ny fomba madio izany taratasy-panadinana izany ka izay indrindra no nahataraiky ny famoahana izao valim-panadinana izao. Miisa 770 sy 700 sy 2 alina ny isan'ny mpiadina ho an'ny Mahajanga ary 470 sy 200 sy 7 kosa ny isan'ireo afa-panadinana tamin'ity taona 7 sy 2 ity. Fa ao ansetry ny fampianarana trano dia andanina anetsiny matiditra zaza iray raha nambarany ray aman-dreny sy nampanao gazetiny Jumina androany. Hatreto dia ny fandoavana ny sara-pisoratana anarana no mamaika ny ray aman-dreny amin'ny ankapobeny. Tapabolona mialohan'ny fidirana kosa ny akamaroan'izy ireo vao miraiky amin'ny fiantsenana ireo fitaovam-pianarana. Iompana amin'izay fampidirana ny mpianatra an-tsekoly izay indrindra ity fianadiadiana manaraka hoentiny miaro sorojo ravaka sy anjara kotony iray n'ity hatrany. Antanimbola kokoa ny fianaran'ny ankizy satria io no lova tsara indrindra hoy ity raim-pianakaviana ity.
menatany zanany ary vao migadona ny fialan-tsasatra lehibe dia efa manomana ny fidiran'ny mpianatra izy ireo. Manomana zany zay eo amin'ny 1,750,000 eo miaraka amin'ny fourniture ny stage fa ny inscription sy ny table moa zany eo amin'ny 1,12,500 eo fitambarany ny stage. Afaka BEPC teo zao i Orlan ao amin'ny sekoly ny anarany taloha ihany izy no anohy ny fianarany ka anamafy izay fisoratana anarana izay no antondi eto. Itsinjovana ny iray aman-dren'ny mpianatra kosa misy amin'ireo sekoly no misafidy ampiana 500,000 ny vola aloha. Ny mpianatra hiditra ao amin'ny primaire dia nahazo fiainana ho an'ny frais généraux à 35,000 ariary au lieu de 70,000 ariary. Hatreto aloha zany efa mavitribitrika ihany ny iray aman-dreny manao ny fisoratana anarana ny tamin'ity volana aogositra ity. Ny fampidirana ny mpianatra zany hatreto no mamaika ny iray aman-dreny. Mbola ankavitsiana noho izany ireo mentsena fitaovam-pianarana na dia ambarany mpivarotra azy fa tsy niova firy ny vidin'izany oharina ny tamin'ny herintaona. Nanomboka tamin'ny fanavolana izay dia efa mivarotra fitaovam-pianatra. Dia amin'izao manao ahoana ny farisian'ny ray aman-dreny mividy fitaovam-pianarana? Mbola mandeha tsikelikely izany fa dia efa katoko ny fidiran'ny mpianatra izy vao tonga. ajanontsika etreo mahakasika an'iny fa hivadika pejy hafa isika fantaro fa nanomboka tamin'ny fiandohan-terinandro tia ny fitokonana nataon'ireo mpiasa eo anivon'ny agence nationale de réalisation de l'e-gouvernance na ANRE izany fitokonana ankapobeny izay ho fitakiana ny karama 1,20 volana tsy niraisin'izy ireo sy ny 20 volana tsy nisy fivoriana ho an'ny komiti-pitantanana antia sampandara national ity fantatrary tao anatin'izany fatakiny reto mpiasa ireto ny anaovana farany anatin'ny fotoana fohy ny fivoriany eo anivon'ny conseil d'administration mba hafana mametraka ny tetikasa sy ny fandaniana ny tetibola ary afana mamoaka izany eny anivon'ireo tompona ndraiky tsy atsokajiny isan'izany ministera ny tetibola sy ny fitantanam-bola ary indrindra ny andoavana izay karama n'izy ireo 1,20 volana izany fantatrary androany fa nisy ny fionana teo amin'ireo mpiasa sy ny teo anivon'ny fitonam-panjakana ny katsaham-baolana tao anatin'izany fitokonana izany feo amin'ny vaovao hafa kosa dia fantaro fa androany no andro natokana ho amin'ny fiarahamonim-pirenena. Mbola vitsy ny mahafantatra ny anjara andraikitry ny fiarahamonim-pirenena eto amintsika. Androany nisy ny andro natokana ho an'izay fiarahamonim-pirenena izay tetsy Analakely fotoana nahafantarany olona tsirairay ny asan'izy ireo sy ny fomba fiasany Rina Andriamalala sy Doda Rajarinjato no mitatitra ny vaovao. Sehatra maro no iasan'ny fiarahamonim-pirenena eto Madagasikara manomboka amin'ny sosialy ka hatramin'ny politika. Izy ireo no maka ny feon'ny vahoaka ary manara-maso ny fahateterahan'ny asa rehetra sokajina ho isan'ny mpanelanelina eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra ihany koa ny fiarahamonim-pirenena. Ny fahatelo manarakaraka an'izay ihany karazana mety fanaovana ady tsisika io zany mety tonga any amin'ny fanakianana mihitsy ary mety tonga any amin'ny fanoeran-kevitra raha ohatra ka izay no azo lazaina azy ao anatin'izay. Ny fifidianana ny tena fitaom-piasan'izy ireo toy ny fiezahana ametraka ny mangarahara antony asan'izy ireo amin'ny fotoana io ny fitsinjovana ny filaminana sy ny fanatanteran'ireo mpilatsa-kofidiana ny teny nomena. Ny firaisamonim-pirenena zany dia hiezaka mba hoe fifidianana hitohizany resaka fandriampahalemana ka tsy hiteraka akorotana izay hampiemotra ny fampandrosoana indray ny fifidianana rehetra izay ho avy. Isan'ny sehatra goavana ivelaran'izy ireo ihany koa ny zon'ny olombelona sy ny zon'ny ankizy tanjon'izy ireo anatin'izany ny ahafahan'ny olom-pirenena misitraka ny andraikiny. Fa ny mahajanga indraitsika amin'ity vaovao manaraka ity. Nanomboka omaly tany amin'ny faritra Bohény ny tsena be mionjo isan'ny misongadina tamin'izany milafiny zona sy ny tontolo an-dranomasina. Manan-karena tokoa raha eo amin'ny lafiny jony eto amin'ny faritra Bohény ny 7,900 ny vokatra makamby eto Madagasikara izao ohatra dia mivoaka eto Mahajanga daholo ny 7,700 ny trondro ary 3,700 ny drakaka mamatsy ireo faritra maro manerana ny nosy hatrany ivelany mihitsy naseho ary nasongadina eo nandritry ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny marana teo ny foire ara-toe-karena Bohény mionjo andiany faefatra
nampitondraina ny loha hevitra hoe ny Johnson fiompiana anaty rano fanohitra fampandrosoana ny faritry-boeny. Ny sehatra ny jony no nomena lanja manokana satria ny jony moa dia anisan'ny fitaovana anankiray hita fa mampandroso tokoa ny faritra raha tsy resaka isika ireo fananana orinasa betsaka atao anatin'ny faritra mikasika ny jony ireo arena an-dranomasina satria ny faritra boeny manoloana ny ranomasina morontsiraka dia ireo fananana arena maro izay hita fa afaka mitondra vola mankarena ihany koa na tsy ho an'ny orinasa fa misy fiantraikana ara-toe-karena ihany koa ho an'ny faritra sy ny firenena. Vina apetraka ao anatin'izao foara izao ny ampiona mivantana ireo tolotra sy ny tinady misy eo amin'ny sehatra ny varitra ato anatin'ny faritra. Nanasana manokana ny avy eo anivon'ny Komeza sy ireo masovo maro samihafa eto Madagasikara ary toy ihany koa ny fandraisana anjara mavitrika ny département ny Mayotte miampy ny tosika nataony avy eo anivon'ny tranobe ny antenne miaramvaritra sy ny indostria eto Mahajanga. Tanjona zany zao dia hoe ahitana fomba anondranana an'ireo entana rehetrarehetra zay vokatra eto amin'ny faritra boen'ireo dia hoe alefa any amin'ny nosy Mayotte miala amin'ny faritra Majunga mba hitsonjovana ny mpandrarà rehetrarehetra na ny tatsa zany na ny orinasa zany na ny orinasa majinika na ny orinasa lehibe zay misy eritreritra hiara-iasa amin'ny nosy Mayotte ka mandritra nyity foara ty moa zany araka ny efa fantatrareo hoe délégationna olona 400 no tonga eto amintsika eto. Ao anatin'io délégation moa zany misy ny filoha-lefitra anankiroa avy amin'ny conseil départemental amin'ny Mayotte zay ataontsika hoe mitovy amin'ilay hoe filohan'ny faritra zany eto amintsika. Misy koa ny olom-boafidy eo anivon'ny tranobe ny varotra ny Mayotte. Misy ihany koa ny mpandrarà zay maniry mafy hitady olona afaka hiara-iasa aminy eto amin'ny faritra boeny. Afapo ireo mpandray anjara rehetra teto ilaina ho izy ireo ny fisiny hetsika tahaka izao. Misy 50 eo izy ireo tamin'ity taona ity avy amin'ireo orinasa tsy miankina maro eto Mahajanga sy ireo distrika 4 ato anatin'ny faritra ary ihany koa ireo faritra hafa izay efa mpandray anjara isaka ny foara tahaka izao. Ya ilaina fora ohatran'izao satria ny tena tsara indrindra zany le resaka serasera mafanerasera amin'ny samy tantsaha hoe kay misy otantiko amin'le tantsaha amin'ny toeran-kafa any satria amin'ny distrika maro zany zay zany amin'ny faritra boeny ato. Aminay coopérative aloha ilaina ny foara satria mahita misokatra ny saina satria mahita ny avy any an-dany sy ny ankilany dia misy fampafantarana koa zany satria misy olo mitady fandrama zany tsy eto antoerana ihany fa misy avy any ivelany dia hoe misy ino zany fifandraisana na antarby na ambatana tanteraka ohatran'izao. Pitsidika miisa 10 alina no andrasana amin'ity andiany faefatra ity hatramin'ny 17 volana aogositra ho avy izao. Ankoatran'ny fampiratiana ireo vokatra moa fandaram-potoana maro koa no mbola mandrafitra ny hetsika toy ireo famelabelan-kevitra samihafa arahina fifampisarana traikefa eo amin'ny samy mpandrarà. Melohany ivaditsika amin'ny vaovao iraisam-pirenena dia fantatra androany fa nitsidika ny tranombokim-pirenena ety Anosy ny filoham-pirenena Eradjanoary Mampianana mazava ho azy fa ny ministry ny kolotsaina izay isan'ny manana trano fiasana ao zany ny ministera ny kolotsaina sy ny zavakanto Rabenirina Jean-Jacques miaraka amin'ireo tompona ndraiky ny tranombokim-pirenena no tarika nidiny tamin'izany no anambarany filoham-pirenena fa avadika ho numerika ireo boky rehetra zay zavatsarobidy eo amin'ny tontolo ny fampianarana ary ho ativozina ity tranobe ity. Ireo ihany koa no ivadiantsika amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny Tranganarivo Doza Mahery antsoina hoe atao tany Chine 12 hatreto no fantatra fa maty vokatra izany. Ronjato mahery kosa ireo olona mbola karoina raha ny fanazavan'ireo mpamonjy vona dia ity no isan'ny Rivo-Doza namela takatra betsaka indrindra tany Chine. Nahafatesana olona 12 ny Rivo-Doza izay nitranga omaly tany amin'ny faritra atsimony Chine tany Hong Kong. Tany Macao ohatra, olona 8 no hita faty, maro kosa ireo olona izay mbola tsy hita popoka vokatry ny amafin'ny Rivo-Doza. Ora mikija tany an-toerana omaly ary nitarika tondra-drano tany amin'ireo faritra sasany. Raha tambatra, 20 ireo olona naratra ary tafiakatra 7 arivo sy 2 alina ireo olona voaterina findra toerana.
efa nampitandrina ny manam-pahefana tao Hong Kong omaly fa ao anatiny loza mitatao tanteraka tany an-toerana sy ireo faritra nanodidina. Noho ny amafin'ny rivotra ary dia marobe ihany koa ireo sidina nofoanana. Tamin'ity androany ity, ny kisakanaka ny canton ny foiben'ny rivodoza. Fotodrafitra samary no simba tamin'izany, mahery ny rotapitrisa ihany koa ireo olona niaran'ny fahatapahan-jiro. Hitrangana loza voatsanahary toy ny rivodoza matetika i Hong Kong sy ny manodidina, saingy tsy mbola nanimba fotodrafitra sabesaka noho ity tranga ity hoy ireo mpamonjy voana any an-toerana. Ireny no maresaka ho an'ny avy eto toerana itony fandarantsika aoriny ity dokam-barotra ity eretina no araina. Ny resadresaka lalina niaraka tamin'ny Eric Manana amin'ny seho izay ataony watowato sy ireo hetsika ara-kolontsaina amin'ny farany ity herinandro ity no ampahafantarina anao anatin'ny zanam-pandarana ho aiza ao anatin'ny tapany faharoa. Sarin'ny Elvis Presley no nentina teny andalina teny androany izay rentsika ao anatiny hoy anao anatin'izay tapany faharoa izay hatrany hoe izy amin'ireo olona sendranay no namarina. Sary isan-karazany vita amin'ny sira izay no arahantsika ao anatiny hafakely amin'ity androany ity. Ankoatra ireo zanam-panadana samihafa ireo dia Gottlieb no avy resadresaka amintsika eto amin'ity androany ity aoriana ireto dokam-barotra ireto no iverina eo izy sy Andriana Andriamasina tena kosa mametraka ny veloma mandra-piona indray. Ankasitrana an-trano aminaraka ny logité mitoy ny fandarantsika andraisitsika ny Gottlieb indray. Miarabanao Gottlieb. Dia miarabantsika rehetra izay mijery ireto fandarana amin'ny télévision Dreamin ity ary dia mirary soa atsika na dia mampalahelo be ny vaovao be dia be ary ao anatin'ny masolavitra mivadika ary dia tena hijery ny zava-misy amin'ny masolavitra mivadika mihitsy tsika vaovao roa na telo aorinan'ny sary famantarana masolavitra mivadika. Lexi. Amin'ny ty atopsité ty aloha ny olona mety mahamarika fa rehefa misy vaovao somary hafahafa mampalahelo tsotra zany dia manao tsotra ako re somary ataoko mainty ary indraindray ny zava-misy amin'ny firenentsika fa be dia be no mampalahelo noho ny mahafinaritra aloha ary eto amin'izao tontolo izao ohatran'izany kanefa hitantsika ihany fa vita ny fisarihana ny amin'ny baolina kitra amin'ny Champions League antony mety mahafaly ny mpakafy azy zany fa raha ny masolavitra mivadika zany zao dia zao ny hitako voalohany aloha 4,700 ny afaka baka eto Antananarivo ivoaka raha-pitso rehefa nijerena ny isan'ny afaka hoy ilay mpitatana an'ilay izy teo dia eo amin'ny 3,000 sy 3 alina ny isan'ny afaka noho izany dia tombanana zany fa ny mpanala baka rehetra zany na dia tsy fantatro ary ny isa dia eo amin'ny 7 alina eo 7 alina zany manala baka raha ohatra ka misy classe terminale anankiray misy 50 ny ao anatiny betsaka zany betsaka zany 50 dia misy klasy eo amin'ny 300 zany eo eo terminal amin'ny faritra Antananarivo izy teo Analamanga ohatra no misy Antananarivo betsaka zany raha ireo mpanala baka rehetra zao zany alefa amin'ny collégium dia misy mihoatra ohatrany tamin'ny ndry misy tafavokatra ty velany zany 7 alina reo eny enareo 7 alina dia ny tombana zany dia misy mahatratra hatrany amin'ny 4 alina eo ny tsy afaka ireo tsy afaka ireo zany eo zany dia efa mametra-panontaniantsika hoe manana drafitra andraisana an'izay tsy afaka ve tsika ka tsy hanohy sa manana ny fipetraha-borsihana ny rehetra hoe mamery ny taona ny famerena taona amin'ny fianarana dia mahamatotra satria tsy tafy ianao zany aloha mato tsy afaka jerena ny délibération tena 75 dia mandinika tsika hoe tena any dia efa tokony hodinihana zany ny momba ny intellectuel ny momba ny hoe mianatra sy ny manohy étudiant orinan'ny baka maro ny candidat dia tsy maintsy apetraka amin'ny fantany hoe hoaiza dia atao ahoana zanakitsika menankavy reo tsika zao efa baka plus 30 efa nareo baka plus 15 ngamba nareo aloha dia tena tsy maintsy dinihana zay izay ny masolavitra mivadika voalohany hoe jereo any amin'ny isan'ny candidat ny isan'ny mianatra amin'ny université ny isan'ny mivoaka any amin'ny baka plus 3 na baka plus 4 dia misy drafitra ve andraisana an'ireo tapa-kevitra
aorinan tsy fahafahana baka fa tsy ahavita intsony satria misy a tena misy ary tena denio ao anatin'izay isa teneniko zay hoe raha ataontsika hoe 10 miampy an'ireny le koro asm korarkady rehetrarehetra de ataontsika hoe 10 zany amin'ny klasy anankiray mianatra mandritra ny taona ahafahana manao baka arivo mahery le klasy arivo mahery reo eny reo arivo mahery reo manao matière firy ny matière ny terminal ataontsika hoe folo misy mpampianatra folo zany mingobolo mampianatra an'ireo klasy arivo reo ny mpampianatra zany dia mahatratra arivo ampitombona matière folo dia mahatratra eo am'ray alina ny mpampianatra tokony mampianatra ny terminal rehefa tena dindiniany zany ry havana de mila volany amin'ny mara antsika ampianarana ndraikizy reo ny ray faharoa dia mangataka ny sary alefa tsy hoe ny loza kory ny averina jerena ry havana fa sary lay loza mpiarakody alina mety tsy ampy ny fanazavana angamba ty zao ny sary ny ranospirana miankina eo amin'ny rindrim-batony digy izy io de misy sary anankiroa manaraka eo ohatra zao zany hoe ny ala mihitsy ny lohan'lay fiarakody ny aile ifamparitaka dia motera ohatra ny tafiditra ao anatin'ny fiara zany hoe ny ala ny apahany misy motera ohatra ny hoe ny ala fa ny dona de rotika de motera ohatra ny misy ny letika any loza io ka loza misy zavatra mampalelo moa raha hitantsika ny sary eto zany hoe efa ny tompony ve sa hoe ny ahoana ny nakan'le pneu na hoe tsy maintsy manisy nara ohatra ndray ve zany le izy fa io zany raha ohatra tsy ampy ny fanazavana ho an'izay tsy mbola nahitan'le izy loza de mampalahelo fa eo am'lay sapanana mampifandray ny lalana rokady miditra eo amin'ny rond-point akasina de io de efa nahazo anaram-bositra amin'ny mpiaino anay amin'ny radio sy mpijery anay amin'ny JT sy mpijery anay amin'ny Facebook fa ataon'ny mpitandro ny filaminana sy ny namana hoe sapanana Gottlieb ny anaran'io mampalahelo le zavatra nitrango io satria eo amin'io le fiaonan'ny rokady voalohany sy ny lalana digy io tsy fantatra aloha ny tena fitrangan'ny ana satria misy fanadiadina zany hoe avy any vatona natatra olona sy misy fa amin'io fotoana io de natsapako mihitsy hoe de niory zalahy io lalan'io resao io lalan'io sary zany aloha zany efa mametraka fa ny tompona ndraikitra dia nandoko mazava tsara an'lay lalana ampovoany ary dia nandoko mazava tsara lay faritra zebre le tsy tokony iviliana ny panneau de mbola mipetaka eo ny siny loza akanalesona ve andatsatsika ve raha avy any vato aloha le izy ka eo amin'ny isapanan'io izy no tratrany loza misy valy no ia mifandray amin'ny isapanan'io io zavatra mitrango eo foany rokady io de mandeha io ve hoe nivadika sy ohatran'izany io ny loza ahafahana mbola makalesona ihany nisy ny loza tany akazobe nisy ny loza tany Tomasina nisy ny loza amin'ny lalam-pirenena fafito atrany Toliara mahafaty olona maro inona ny lesona misy ny lesona avy any amin'ny tompona ndraikitra de misy ny lesona ho atsika menakavy jereo io lalan'io ohatra io fa voafehy eo amin'io sapanan'io isika malagasy voafehy eo amin'io sapanan'io ny toetra atsika menakavy voafehy eo amin'io sapanan'io na ny andraikitra ny tompona ndraikitra aza samy mandray ny tarifony fotsiny nandoko ny tompona ndraikitra asa tamin'ny rafafiry izy nitaitra de nylokony io ny loza de tsy io ny loza voalohany teo akory fefa misy loza maro io fa isan'andro aho isaky ny mandalo eo ry havana dia maro tsika mbola mivily miakavy eo fantatritsika tsara ny valina meny olonanay tary amin'ny radio tary rehefa mba nilaza izay de hoe tsy mety kosa vehivavy ray zay ny antso lasa ela loatra raha ndeha ivily mandalo any amin'ny kianja maki ka ivily andana manitsy any tapiketsa mankamazengaho de andana manitsy any angavokely mandeha any ambatondrazaka aza manaraka arabe intsony fa nanamboatra arabe ny tompona ndraikitra de mba misy fandaminana ny tompona ndraikitra afaka manazava hoe eto arafa misy tsy de mety kely ara ny mpanao signalisation sinsisy fa firy isan'andro isika menakavy manana permis olon-dehibe olon'ny fiarahamonina ray aman-dreny ao atokantrano no mivily eo inony ianareo tompoko zay mivily eo mba mandiny satria zao ane isika menakavy ihany no miara-miaina amitsika menakavy eo fa za tena nahita plaque verte mivily eo za mahita fiara nampitandro filaminana mivily eo za mahita fiara sprinter taxi brousse mivily eo chauffeur lehibe nareo mantomanana permis
maraiso mianatra amin'ny loza takan'io ataoko hoe tsy mifandray amin'io ary ohatra loza io fa mba manaitra zany satria mampalahelo hoe eo amin'ny toerana io zay efa menomenomantsika isan'andro no misy ny loza zay ny faharoa dia ny fahatelo moa hitantsika ihany resaka sécurité efa nresahana foana iny fa lasa mifantopantoka ato amin'io a ny masolavitra mivadika resantsika misy moa zany ny resaka fitokonana le nresahana teo iny zay ataoko masolavitra mivadika kely fotsiny misy ANRE mitokona io ANRE io rehavana rehefa alavaina dia hoe agence nationale de réalisation de l'e-gouvernance dia faranako mifanontaniana fotsiny masolavitra mivadika inona ka izany toizika vaovao mbola iverinantsika raha nyvolazany Gottlieb teo hoe ny totosa io takarivo tokoa ny antsapaka maritana vondrona ireo faninana isambonina amin'ny Ligue des Champions européenne amin'ity fa ny izitsika azy aloha dia ny zanam-pandarana ho aiza. Ny fahasamihafanyseho atao any ivelany sy ny eto Madagasikara ny fitondrana mozika malagasy any ivelany ireo ny isany isongadina ao anatin'ny resadresaka nataondrina tahiry tamin'ny Eric Manana izay efa nataona maro teo amin'ny sehatry ny mozika ary efa nitety an'izao tontolo izao ihany koa mazava azy ento anatin'ny aiza koa androany ireo fandaram-potoana ara-javakanto amin'ny farany an'andro avy io rindra tahiry sy izora ndresalama. Teto Madagasikara ihany no afantarana ny Eric Manana betsaka amin'ireo mpakafy ny world music no efa tsy vahintsony amin'ireo sanganasany. Ao Eropa no isan'ny tena ibana mozika ny Eric Manana ankoatran'ny eto an-tandrazana. Marobe ireo fampisehoana efa nataony tany. Azo lazaina ho nahamora kokoa ny fiampitan'ny hirany nipetrahany 17 taona tany ivelany taoriany nafantarana azy teto amintsika nanandratravo ny sanganasany Razelina. Amin'ireny Razelina ireny misy feokirana ako fa tsy fantatry ny olona dia tena nitohizako mihitsy le izy dans l'esprit Razelina. E tatiorina zany lasa nipita tany ipitany ranomasina zany fa teo zany no nanomboka natsiaro verivery kely dia nanomboka nanoratsoratra amin'izay fa hoa fotsiny le izy le manoratsoratra sy mitenitendry dia nandritry ny 13 taona ako tsy nody taty mahitsy dia nisy fabangana be zany teo amin'ny zay nataoko hoe ohatrany accident kely natonga nanoratra sy namorona fa ho anahy fotsiny satria hitako enjana be le tsy tafody taty mihitsy nandritry 13 taona 13 taona taty aoriana ako nangonoko le hira amin'ny foroniko dia zay ako nanomboka concertako voalohany Eric Manana tsika tamin'ny taloha ry Eric Razelina mihitsy ny fihetsony olona. Tsy mitovy velively ny fiakaratsehatra ataony Eric Manana raha ho an'ny fampisehoana eto Madagasikara mihoatra amin'ireo sehatra lehibe hafa any ampita. Mazava ho azy mora kokoa ny fandraisan'ny malagasy ny tononkira entiny. Rehefa matoa tedago ako dia ny avantage ny olona rehefa manatrika dia mahafantatra ny tononkira sansan'le tononkira zany dia iny mahafinaritra betsaka tsy tany ampijeritsika miara miredina aminao dia miray fo aminao anao miray fo aminy ianao izany zavatra hafa iny zany efa zavatra efa eo. Izay tsy fahafantarany vahiny tononkira sy fandrenesana mozika miala mahazatra azy ireo izay no isan'ny entiny Eric Manana ho fitaovana namoana ny mahasamihafa azy amin'ireo mpanakanto vahiny. Mifitiavako any mama tsy mivaky fa mafonjo tsara kotrika mafana poko ao izy manonje tsy mba mila horokoroka tsy mba mila safosafo fa fitia miray fototra mandramaty tsy alazo hoe laverono initiako. Raisiko le handicap zany amin'ny fiteny vahiny le handicap zay le hoe gadokiratsika tsy hainjareo fitenitsika tsy hainjareo
reo handicap reo zany no ezana ho lasa ohatrany hoe fiadiana ety miady mila miezaka ianao tena eziky ny fehezateny ahafahana manampy ny olona andray an'le fihetsem-po sy le zavatra tianao ambara dia le mozika tena lasa tsy maintsy mivadika ohatran'ny fanahy zay. Amin'ity mpanakanto ity dia mandrava fefy sy fahasamihafana ny mozika isandreo tsy hainy kosehana nandritra ireo fampisehoana marobe natao ivelany ny nahazoany ny Stand Innovation tao Quebec. Za zany tsy mbola nahazo ako efapolo taona tsehatra mbola tsy fitsony zareo mitsangana dolo ny olona vita conseil Stand Innovation tsy mbola nahazo an'izany ratsy tany amin'ny fin fond ny Québec tany tsisy gasy tao amin'ilay salle 300 places tsy hitako zay atao tany any nalalan'izany tsy nisy gasy tao teo zany ny eritreritry hoe teo tena nety le mozika kay tena tsy misy fefy marina ary milaza zavatra ny olona ao anatrehanao fona le émotion zavatra tianao atao. Tsy tonga ho azy ny fahombiazan'ny mpanakanto iray raha ny fanamarian'ny Eric Manana hatrany betsaka ny lalana andiaviny raha ny lehilahy manokana dia 7 taona izao no nikatrohany teo amin'ny Bagasy vao 17 taona monja izy no efa voataizan'ny antoko-pira na mpianantena aveo nanao fikarohana ary 10 taona mahery taorin'izay vao nandeha irery tamin'ny anarany. Matetiky koraly io tsy feno rehefa lahady dia voateny mifindrafindra feo dia makato andray aloha dia makato andray dia soa ihany fa tsy mety feno le koraly fa mba nahaizana name zany ny fomba firany dia tateorina nomeny dadabe ako gitara zay satria isaka makany ambanivohitra ditiny hoe tsiriritiko le gitara efa tanany be zay tsiriritiko foana dia mba ampiasao tsara ozy dia efa elany tsiritana le gitara loatra dia no tonga teo am-pelantanako izy dia tsy namelako raha tsy mba hoe nahaizako zavatra ketsika izy autodidacte zany nianatra rery foana hatramin'izay ka hatramin'izao. Mitohy ny fikarohana ataon'ny Eric Manana eo amin'ny sehatry ny mozika manamarika izay jobily fa 7 taona izay eto an-tanindrazana izy amin'izao fotoana tsangam-bato lehibe apetrany manomboka eto indray ny fikarohana talenta vaovao amin'ny alalan'ny fananganana ny tranom-pamokarana Taniko Production. Isaka makatia manao tournée dia mahita na ankizy na olona tsy fantatr'olona fa any ambanivohitra fa tena mana talenta tena mana talenta mihitsy zara indraindray matsiaro bitika mihitsy eo anatrehan'zareo satria manana azy sady mitondra azy izy hozako hoe raha anampy ahako ary hitako hoe olona tsy mahafantatra hoe mila ampiana ary tena mendrika ny ampiana dia zay no niantinaovako an'le Taniko Production satria izy io zany tena hiary asa tsy amin'ny olona eto ihany fa amin'ny olona any ampita. Etsika ho karakaran'ny tranom-pamokarana voalohany no atao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina amin'ny alahady tolakandro avy izao. Tanorana zala erenya dalana mafilotsy azorarana Feno 7 taona katroka tsara amin'ity taona ity ihany koa ny nahafatesany Elvis Presley mpanakanto amerikana isandreo nalaza eran'izao tontolo izao nanomboka ny taona 80 tany. Pirofo mivaingana ny fahamaroan'ireo mpakafy manokana ny Elvis Presley ny isan'ireo kapila lafony izay efa mahery ny 1 miliara. Mazava ho azy tonga taty Madagasikara ihany koa ny mozikany Elvis. Anamarika izay ireo mpakafy amin'ny alalan'ny seho tanterana amin'ny sabotsy alina izao eny Sonerana. Izy teny no voasafidy hitondra antsehatra ao anatin'ny oratelo ireo sanganasa tena nahafantarana izany The King izany. Ankoatran'ny any Elvis dia mbola izy teny ihany koa no hiangaly ny hiran'ny Johnny Hallyday amin'io fotoana io. Dia fa maninona ny Johnny Hallyday satria Johnny Hallyday no mpihira goavana koa zany anisan'ny tena hoe mpakafy voalohany any Elvis Presley ary nanao nandika hiran'ny Elvis Presley maro izy tao amin'ny anatin'ny répertoire. Dia à l'occasion io koa zany zay dia hoe satria moa Johnny raha malala zao fa tsy dia en forme intsony izy ka occasion ho anahy zany ho anay sy zay mpakafy eo zany hoe mba hoe hitrotro ambavaka anazy.
efatra any am-pianarana no ny fankalalan'ny Erika ao amin'ny tarika tselatra sy Abasy avy ao amin'ny Aposte ny taona 7 izy ireo no niara-ny aka-tsehatra voalohany na dia mbola samy teny amin'ny anjerimanontolo aza. Samy nanana ny lalany avy eo, samy nalaza ary samy mbola mijoro mandraka ankehitriny. Nanomboka tamin'ny taon-dasa no nahitana azy ireo lahy tanatina sehatra goavana iray. Itoy izany amin'ny alahady izao eny Antsamanitra tao anatin'ny fanomanana indrindra ny tarika tselatra. Mamay be eo avesatra be ny fanomanana an'izy aloha raha kinteky teo dia efa masaka tsara. Zay moa efa mahery ny ataoko hoe 5 taona efa no 3 taona zany no inona moa zany no ny angaliana ny io rokaroka io. Hira zany iarahana misy hira iarahanay dia misy hira moa hira ny mety raha ny tena marina angamba ny iarahany. Raha ho andry Erika sy namany manokana dia ny donabe finala no ahitana azy ireo farany amin'ity taona ity. Ny volana septambra avy izao mantsy Erika no andao any Madagasikara ary no manatanteraka indray ny rakikira vaovao izay andrasana hivoaka amin'ny taona ho avy io. Manipiteny kely fotsiny aloha akoatra ny vaovao mampalahelo mampitahotra mbola vao tonga aminao. Tena manome courage be ny Erika manana ny zavatra nylazainy rehetra tena marina sy ilaina. Ary ny zava-misy manko nge maraka lazainy Erika reny dia zao hoe misy ny matanjaka kokoa maivana noentiny ao anatin'ny tontolon'ny kolotsaina sy ny zavakanto ary misy ny hoe mavesatra ny tia noentiny fa malemy izy eo amin'ny enti manana. Zay ny tontolon'ny zavakanto tsika eto amin'izao. Ao koa ny donaben'ny roka dia manome courage na tselatra sy Abasy koa. Mbola ho avy koa zany ny tana iny roka ho avy eo rehefa avy eo. Fa amin'izay zavakanto zay moa hitantsika ihany tsy inona satria ny ohatran'ny ny Erika manana zao misy hiran'olona dia alainy fa rehefa hirainy le izy dia vao mahe ohatran'ny hoe mihatsara sublime eo izy ny fiteny fa manararaotra an'ireny ihany moa satria ohatranay zahako dia misy an'ny luka misy an'ny mahery misy an'ny sefo manatsara ny olona izay aloha zany dia lavorary tokoa fa mety ho afinaritra ihany raha satria manararaotra ny tontolo eto tao sy natsoary amin'izay tsereny ny olona. Eny are fa toy isika ny fandarana hijery hoy ianao indray. Tsara kokoa ny poziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Araka ny voalaza teo dia isy hetsika tserovana Elvis Presley dia izany koa isendra mpanao gazety ny logité hoe fantatry ny olona ve ity mpanakanto ity 70 taona tateo ry nafaty izany. Fantatrao ve hoe izy olo io dia inona ny asany dia teratany iny izy? Tsy haiko io tsy haiko mihitsy ny inona ny asany azy. Ohatran'ny olona mbola vahiny amiko io. Le olona aloha dia ohatran'ny tsy haiko. Ohatran'ny tsy dia fantatroko. Pira aloha ny fahitako azy eo teratany malagasy. Pira izy aloha fa za ty ohatran'ny frantsay ty fa tsy fantako ny anarany. Tsy haiko efa taloha be fotsiny tsy tadidiko fa efa hitako. Tsy haiko ny anarany. Vaza Pira tsy diso za Elvis Presley. Love Me Tender iny fotsiny zao ny fantatro hoe hirany. Fa za aloha fahalalako an'izao izy aloha ohatran'ny gasy mpihira zany izy zao. efa hitako tao amin'ny télé. Efa nandalo teto Madagasikara. Ohatran'ny Lola angamba fahitako an'io. Stevie Wonder. Ahoana? Ohatranako tsy manana album ny Elvis Presley na ray fa ananako ny boky mitantara ny fiainana. Zany hoe aram-piainana zany sady mahafinaritra ny mampalahelo moa nefa raha ny Elvis Presley satria amin'izao zany vao tena fantatra mihitsy fa zany hoe ny mpakafy moa zany tapeny ny sofinareo fa tao akabinika ilery zany no maty tamin'ny 20 Aogositra 7 fa mba namboarina zany mba hitsonjovana andreo zay tena mankafy azy ve nefa zany moa zany atao hoe anecdotique. Insolite andray ny manaraka gasy moa le taoko.
Paperline, le choix de votre succès. Sary isan-karazany vita amin'ny sira no arahantsika eto anatin'ny hafakely. Mpanakanto kanadiana antsoina hoe Bashir Sultani no nahita hevitra hanao sary amin'ny alalan'ny sira toy izao. Ireo sarina sakafo sy sarin'olo malaza vitany tamin'ny alalan'ny sira no ndeha ho arahantsika. Mahazatra antsika matetika ny mahita olona manao sary hosodoko amin'ny loko sy akora hafa tsy mifanalavitra amin'izay. Ity indray anefa dia amin'ny alalan'ny sira vovony no amoahan'ny mpanakanto ireo sary samihafa. Sira izay lokoina araka ny sary tiana avoaka. I Bashir Sultani no anaran'ny mpanakanto manao ireto sary ireto. Efa mananika ny 7 taona izao no nanaovan'i Bashir Sultani ity asa tanana miavaka noho ny anrehetra ity. Tamin'ny alalan'ny fandefasana sary tao amin'ny YouTube no nampalaza ity mpanakanto mpanao sary amin'ny alalan'ny sira ity. Ny sarina sakafo izay no tena ataony, saingy vitany ihany koa ny manao sarin'olona malaza. Avy any Afghan fa mizaka ny zom-pirenena kanadiana i Bashir Sultani. Adindim ny ora laniny manao ny sary iray. Ny tanany no tena fitaovana voalohany anaovan'ny sary, toy ity amin'ny pizza ity izao. Tsy aranto kosa nefa ireto sary ireto fa alainy video fotsiny ary avy eo dia ravainy avy hatrany. Tena apakatra attention be le zavatra ataon'le mpana. Zany hoe tsy tena mazava le izy le sira zany misy miloko koa. Misy miloko. Zany ie. Melohany ijerentsika ary ilay vaovao farany mikasika ny atsapaka teo dia andeha aloha ijery mikasika ny toetry ny andro. Lexi. Na dia mahay mafana aza ny maripana ambony indrindra dia ny anidina indray maripana ambany indrindra ho an'ny faritra eto afovoantany toy ny Antananarivo, Antsirabe sy Fianaratsoa ary ny any Mahajangalo hatreto no mafana indrindra araka izao hitantsika izao. Zay mahakasika ny fa iresaka mikasika ny baolina kely tsiro. Alefa aloha dia rehefa mifarany mametraka ny afatra indray mbava fotsiny satria totoso itolakandroa ny antsapaka marita vondrona ireo zay hifanitsana ao anatin'ny Ligue des Champions. Hitantsika na dia somary kelikely dia ao amin'ny vondrona aintso no ambara aloha hatreto fa vondrona fahafatesany tany Real de Madrid ny Borussia Dortmund, Tottenham Hotspur équipe anglisy ary ny Apoel Tel Aviv mazava ho azy zany rehetra zany. Tsy ambany zany koa nefa mivondrona misy any FC Barcelone, Juventus, Barcelone, Olympiacos ary Sporting ary misy any équipe anareo Paris Saint-Germain. Ao anatin'ireo ke za zao Real, PSG, Barcelone raha ohatra za zao hoe Bayern tsy dia tena ana loatra fa makafy tsisy groupe de l'amour angao satria hafahafa be nge am'izao équipe. Ie. Fa ny resaka moa araka le resakitsika teo tsy maintsy iverenanay any le resaka hoe loza perako ty. Eto dia iverenako ihany satria mampalahelo ary dia miondrika ambany debany amin'ireo namana fantatra ao amin'ny fisafatao zay tratran'ilay loza teny amin'ny dikteny ary dia mampalahelo ny loza perako ty. Ny andraisana lesona dia ho atsika mbola ifamoivoy ary zay nametrahako teo hoe ianao iainga andeha amin'ny lalam-pirenena, ianao iainga andeha amin'ny arabe mitondra fiarakodia, manana permis ianao, ampy fahamatorana akoatran'ny permis ve ianao, mahafantatra ny fifanajana amin'ny fifamoivoizana ve ianao, manaja ny hafa ve ianao ka mametraka ny fandeferana ho zava-dehibe ao anatin'ny fifamoivoizana, mandeha mafy ianao sa mandeha mora amin'ny lalam-pirenena sy ny lalana eto Madagasikara efa manahirana ary maro dia maro amintsika eto Madagasikara
no manana permis fa permis boritra fotsiny vorontsiloza monozany fiteny fa rehefa eo amin'ny volant isika maditra tsy tia lalana izanizy ary tsy mitsinjo fa any an-trano any eny misy fady aman-janaka any an-trano any misy ray aman-dreny dia rehefa mba mandeha zany raha ampitso mba tadidio ny lazaiko ohatra eo amin'ny isam-panandalana mampiona ny digy sy ny rokady io tadidio isako mandalo eo raha gota mpimenimena amin'ity hoe dia mivili mekavy ihany dia mivili ihany dia menomenoma ihany fa ny ATT sy ny ministère ny transport sy ny travaux publics sy ny fanjakana sy ny aigny no ein hoantsika rehetra zay mbola tia fantatra mialoha valin'ny faridin'ny baccalauréat azonao atao mandefa ny laharanao ao amin'ny telma ray sy eninjato mialoha ny afantaranao zany rampitso mivantana fa misy olo voatifitra ao a manaraka vaovaotsika veloma daholo tompoko Zavatana vokatrety vola HDP Tsora manao an'izany dia mila 19 tsy voatery hoe rehefa mitsikitsiky dia mila Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo Couche atokisako manolotra anao ny logité Don't need permission, make my decision bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny logité